HCC international tonga eto manao mission, manome nomination, mila soratra officiel, miasa commerce international américaine eto atao toerana Madagasikara. Zavatra vo zao, tamin'ny 2012 décembre efa manao présentation, vita présentation. Androany soratra officiel, efa misy membre, efa misy société be dia be efa tia tafiditra membre, na sinoa société d'état na eto société malagasy, fa sokatra varavarana miaraka miasa eto. Projet sy financement efa van'ny HCC efa apetsaka tsara, fa miandry fotoana ny technicien sy programme, fa expert zay manokatra tanjona. Efa eto misy projet efa vo eo, fa manao mameno manao gazety ngamana tsy mahatadidy be da be. Efa soratra eto, tena mahatadidy no anakiray sokatra roaplanina Chine sy Madagasikara efa manao demande izao manangana école anglaise américaine atao zao, mitady toerana, mitady tany zao, fa ny vola dahoana HCC international vavony efa manampy. Misy kisa eto tsika malagasy, kisa misy vanim-pesona isaka taona mainty mandeha États-Unis gratuit mianatra, mandeha Chine mianatra. Fambolena sy ny tourisme tompoko, satria fa eo zany tena ahitana ny fandrosoany ny firenena anakiray. Mitovy ohatrany amin'ny Maurice ao, dia tourisme fotsiny anana, nefa jereva izy efa mandroso tsara noho ntsika. Dia le anina koa sao dia adino le zone libre échange zay koa anisany. Zone économique. Zone libre échange. Manao tanàna. Manao tanàna zay za manazava. Ohatrany Shenzhen. Zone libre échange misy ty, misy ny banque offshore eto, misy any offshore ohatrany amin'ny Maurice.